Manatevina ny fampanantenana fanao ny filoham-pirenena indray ny afametrahana ny faritra hafa efatra amby roapolo. Ora fetin'ny distrika ny maro antsetra sy mananara avaratra anatin'ny faritra Analanjirovo. Raha ny filazana ny firosoana amin'ny pitsopitsony. Ahafahana mametraka izany ny filoham-pirenena, mbola mandalo ny fahefana mpanao lalàna ny atolo-dalàna hoy ny lohan'i Madagasikara. Tetrahana angamba ny fijeriko azy araka ny lazaintsika, tsy maintsy manaja ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena dia iny moa zany projet de loi iny nataon'ny filoham-pirenena iny dia tsy maintsy andalo amin'ny tenimiera rotontany, tenimierampirenena sy ny tenimiera andohola dia zay vao makany amin'ny ataoko hoe fitsarana avo a. Dia zay vao mahazo promulgation any amin'ny filoham-pirenena angamba. Zay angamba ny ataoko hoe pitsopitsony a zay mety zay tokony tsy maintsy mbola atao a ahatonga an'ireny zavatra iny tena manara-dalàna tanteraka zany. Tsy aivina ny fafitojoana no nankatoavin'ny filan-kevitry ny ministra ny tolo-dalàna mahakasika ny famoronana ny faritra hafa efatra amby roapolo izay ivondrona ny distrika roa ary tokony andalo amin'ireo antenimiera rotota ao anatin'ny fivoriana ara-potoana raha irosoana. Antony voatery miatry ny fivoriana ara-potoana faharoa izay tokony hanomboka ny fahaenina ambin'ny folo oktobra telo amby roapolo sy roa arivo. Raha toa ka tsy lany amin'ity fivoriana ara-potoana ity io atolo-dalàna io, izany hoe efa aoriany ny fametra-pialan'ny filoham-pirenena ankehitriny raha toa ka irotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena indray ny tenany raha ny datam-pifidianana natolotry ny SNI no jerena. Tsy isy ihany koa ny tetibola ho an'izany no izy tsy tafiditra ao anatin'ny LFI ary izao tsy isy LFR izao na ny fanitsiana ny tetibolam-panjakana ho an'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo. Fanontaniana napetraky ny maro ny hoe dia mbola ho atao petatoko sy fahataitrana manoloana ny fangatahan'ny maro ny fitsanjaram-pahefana ihany koa ve ny lalan-tsaina ametrahana ny faritra fa efatra amby roapolo.